Ao anatin'ny sehatry ny fampianarana izay ihany, tao anatin'ny valin'ny bakalorea teo indray kosa, anisan'ny zandriny indrindra ary afaka baka ary nahazo ny mention bien mihitsy ary moa i Rasamoelina Ariniaina Christian, izay vao 13 taona, mpianatry ny lycée privé FJKM Ambatolampy, araka ny nambaran'ireo ray Ambatolampy Ambohitrimanjaka azafady. Araka ny nambaran'ireo ray aman-dreniny moa dia efa nomanina hatramin'ny mbola kely izao vokatra tsara azony Christian izao. Fanadihadiana ary. Anisan'ireo zandriny indrindra nahazo ny mention bien tamin'ny voka-panadinana bakalorea teo Rasamoelina Ariniaina Christian, satria vao 13 taona monja izy ankehitriny ary mpianatra tao amin'ny lycée privé FJKM Ambatolampy Ambohitrimanjaka. Araka ny nambarany dia anisan'ny nazahoany izao vokatra tsara izao ny fananany fahatoniana eo am-piatrehana ny fanadinana. Ny fomba fianatra moa zany dia toy ny mahazatra ny isan'andro ihany, sady rehefa tonga ny alohan'ny fanadinana bakalorea dia tsy asiana trac mihitsy fa atao mitovy amin'ny ohatran'ny hoe fanadinana interrogation écrite any am-pianarana ihany. Dia ny fomba fianatro isan'andro, amin'ny hariva mianatra izay natao androany ary manao ny devoir izay nomen'ny mpampianatra atao any an-trano. Dia maraina kosa aho mifoha maraina ka mianatra lesona, mamerimberina izay matière ho atao ny ampitsony iny. Raha ny nambaran'Andriamatoa Rasamoelina mivady, ray aman-drenin'i Christian, dia mila ny fanohanan'ny ray aman-dreny sy mpanabe ny zaza raha tiana hahomby. Fianarana tsy vita hoe raha fa hanao fanadinana na efa hanala bac na BEPC, fa io zany tonga dia tsy maintsy mitomboka amin'ny voalohany mihitsy io. Any amin'ny petite section kely io dia efa mitomboka hoe, miala tsiny amin'le hoe orientation zany, tonga dia apetraka mihitsy hoe tena tia zazy ty a zao, tsy matahotra zany izy mianatra fa ohatran'ny kilalao ny azy ny fianarana hatramin'izao. Tsy voatery hoe mianatra be eo am-pototry ny fianarana eo foana le zaza, fa mila mi-se distraire kely izy, de zay tiany atao. Rehefa mazoto izy hoe hianatra de mianatra, fa tsy forcena be zany le fianarany, fa arakaraka le fitiavany ihany izy. Hoe ohatran'ny Christian fotsiny zao, tsy forcena mihitsy fa izy ihany manao ny programmany hianatra neny amin'izao ka hatramin'izao a, de hatramin'izao ka hatramin'izao a milalao, hatramin'izao ka hatramin'izao a manao ordi, de rehefa zay de efa hainy ny mandanjalanja an'le ora fianarana zany. Efa namiratra hatramin'izay izy io ary tsy tongatonga ho azy nefa izany famirapiratana izany fa nisy ezaka atao. Fomba fiasanay tsotra, mivavaka izahay dia miasa. Ho an'i Christian manokana dia efa nampoizina ny vokatra, satria hatramin'izy nanomboka ny garabola ka hatramin'izao fahafahan'ny baka izao dia nitana ny laharana voalohany hatrany izy tao an-tsekoly. Ny ho lasa mpanamory fiaramanidina no nofinofiny tamin'ny fahazazany raha araka ny nambarany.